Ary fantarina hoe inona ny ao anatin'io. Tsy misy mihitsy n'iza n'iza afaka miantso anareo hoe tsy savaina io raha misy ministra na tompon'andraikitra na torio ary vao mainka nareo mahazo prime bebe kokoa rehefa manao an'izay. Omeko numéro spécial afahanareo miantso avy hatrany amin'izay zany tsy misy olona eo amboninareo hoe sao dia bedy ana voatoroko ity raha vao tsy manaraka an'ity baiko ity fa omeko numéro spécial nareo ahafahanareo mametraka ny hafatra mivatana mankaty amiko. Ka na misy lehibe eo amboninareo ary miteny hoe alefaso io ka nareo tsy manaiky dia ameo ny information hoe ty za tsy nanaiky an'ity an fa ito lehibe ito niteny hoe alefaso ito dia aty amiko ny alefa. Alefako directement mankaty na ny tompon'andraikitra eo amin'ny ANAF na ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Bianco. Manampy anareo ao anatin'izay. Amin'izay ny prime azonareo rery fa tsy zarazaraina be. Izay miezaka rehetra na ny zandary na ny maramila izay mahatratra an'ireny fanondranana harena an-kibon'ny tany sy zavatra rehetra rehetra halatra ireny dia omentsika prime avokoa. Tsiriritra be ny Riatina omaly nahita ilay sora-bola natao atao hoe fankasitrahana an'ireo mpiasan'ny ladoany. Ilay vola be mihitsy zay. Vola be ary amin'ny antsipiriany ilay vola. Dia ohatran'ny hoe tsakitsakitsaky misy vy misy ambinambiny kely zany fa tsy le tonga dia zéro. Le tiako tenenina zao ohatran'ny hoe 500 millions na hoe 500 millions de francs dia dia tonga dia cinq zéro zéro fa ilay izy misy pitsopitsony kely izany hoe nisy fomba nikajiana an'ilay izy zany tao mba hahatonga an'ilay chiffre le ohatra misy ambinambiny amin'ilay vola. Dia io moa zany tsy nambara amin'ny antsipiriany hoe miankina amin'ny valeur an'ilay zavatra hita ve ilay izy no hanomezana tombony tsy haiko hoe Ohatrinona ny valeur-ny satria zao misy an'ireny hoe 53 kilos le hita sy ny sisa sy ny sisa saika de reny ve zany no tombanana de misy pourcentage amin'ireny ve zany no fomba nikajiana an'le prime omena an'le douanier. Eny e, tsisy malahelo loatra an'izay vola ho raisin-dry lerony aloha a! Fa eo koa moa zany le hoe nisy laharana tariby hoe ampilazao mialoha, ampilazao zany raha misy tratra ohatran'ireny tonga de teneno aho na sao de misy mitetitetika ny hanao intervention na zavatra ohatrohatr'izany ao anatin'le izy a, de ity ny laharana finday nomena an-dry zareo any amin'ny ladoany fa tsy hoe omena antsika mpihaino eto a, zay zany le izy de Be dia be mihitsy ny zavatra misesika ato an-dohako ato manoloana an'ilay izy e! Eh, misesika ato an-dohako ato hoe tena io mpiasa io motivation zany no tena isan'ny mampatonga an'ilay hoe vokatra tsara. Ahoana moa zany no nahatratrarana an'ilay hoe 53 kilos? Izany hoe eo ny fitaovana, eo ny olona, Eo ny procédure le hoe mety ny lalàna sy ny sisa sy ny sisa tsy reny zany a mila eo fa raha feno zany rehetra rehetra zany a de miasa ao anatin'le izy a de zay de zao le izy zany zao ndry tena ty zany tena eritreritry ny adala be tena ty a ty zany misy a volamena vingt kilos de efa misy valeur io zany de raha ohatra ary le olona manome ambonin'io de mandeha ve le aloha aloha sa tsy mandeha? Eh tena kolikoly le mandeha an, kolikoly zany le resaka eo an. Kolikoly. Ehe, tena omeny valeur ambonin'le Olona tokony hividianana azy zany. De hisy hiteny ve zany eo sa hoe ahoana? Zay zany zao ray faharoa. Asy hiteny. Ehe, faharoa, de raha ohatra moa zany zao hoe misy tranga vaovao heno, hoe efa any ambadika any hoe nisy volamena ohatran'izao tratra ary any any ivelan'i Madagasikara, de ahoana? Dia mamerim-bola indray ilay tompon'andraikitra ao sa karakory? Satria hoe tratra? Ah, ka hoe any ivelany any ilay izy vao tratra fa tsy aty. Satria taorianan'ny omaly izany an, dia tsy tokony hisy haheno, tokony tsy haheno intsony tsika hoe nisy volamena hoe tratra any Comores, any Seychelles, any Maurice, any tsy haiko, na any hoe ary inona koa ry le firenena any Afrika, Nairobi, na tsisy tsy tokony tsy tokony haheno an'izany intsony zany fa raha sanatria zao mbola maheno Efa miasa tsara sy ampy mamerim-bola ve sa hoe ahoana sa hoe aa efa nisy alohaloha le izy ka aza taitaitra fa efa nisy alohaloha tamin'ireny zay zany le tena ohatran'ny tena eritreritra kidaladala hoa le anazy zany a Ny dadabe indray nge hafa noho izany ahoana Brito. le dadabe hozy izy ahoana Sao dia mifamadika amin'izany tenenin'i Brito izany hozy izy ny zava-mitranga? Satria arakaraky ny hisian'ny fuite izany no misy ny fankasitrahana. Dia io izany ilay manahirana ho ange ilay izy e. Be dia be izany ny zavatra hoe tena hoe raha ohatra ve izany hoe misy tranga vaovao heno hoe ary ananona ary misy izao hono avy any Madagasikara. De hoe aa efa iny nge efa nanao efa nanaovana allo allo iny e. Eh, de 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 inona zany zao raha hoe mandeha ao anatin'izany ve hoe misy tena lasa be ny saiko sy ny eritreritro zany ao anatin'ilay izy fa fa le eny am'le mireny an-dalana eny moa zany zao ahoana, le mivoaka an'i Madagasikara ihany moa zany no ohatrohatran'izay le fankasitrahana. Fa ahoana re, hitanao le hoe nisy rongony tratra tary am PR tary, nisy sokatra tratra tary am PR tary, nisy hazo tratra tary amle PR tary, reny moa zany zao manahoana ny fandehan'ireny? Fa le izy nge no tena, ary zany nge no mety mahatonga an'ireny le syndicat reny hoe tena aleo rangaha le karama mihitsy no alamina hifanaraka amle zava-misy an, de tsy misy an'izany resaka hoe misy mahazo tombony manokana hoe mety fankasitrahana manokana noho ny anona satria ireny zany an na Na tena mamparisika ny hanao an'le asa tena mahitsy na misy hoe tena hoe ataovy ny laoko, ialà ny nazoko sy ny anona tsy haiko, ary hitanao le izy ohatrohatran'izany ein, de mety hifanjano eo le izy na tsy fantatro ao anatin'le fandehan'le izy fa iny moa zany efa fanapahan-kevitra noraisina iny ary efa notanterahina tamin'le omaly an. Dia zay e, fety mitohy aloha zany any amin'le izy efatra mitsam ao anatin'le iny ry sam fa be dia be hoa le zavatra misesika ao anatin'ny loha anatin'le saina fa zay le hoe ny zavatra rehetra tsy ary filaza eto a, fa aleo tsika manaraka le izy fa raiketina ao anatin'ny diary fotsiny aloha hoe tamin'ny 20 janoary taona 2025 dia nisy karaha an'ity fanapahan-kevitra noraisina tao anatina fankasitrahana sy ny sisa sy ny sisa dia Eo tsika mahita izy sa ahoana ry Sam? Ie. Ny amin'ny tohin'ny raharaha izany dia mivoaka tsikelikely ny voka-pifidianana ho an'ny any amin'ny faritra hafa, any Mahajanga izao nandeha omaly dia teo koa ny Diego. Dia ny Diego moa izany le nohamafisina tsy dia misy zavatra niova loatra e. Tsy nisy zavatra niova loatra ny amin'ny voka-pifidianana tao anatin'ireny ilay ataontsika hoe tendance mivoaka teo anivon'ny ceni ho an'ireny tanàn-dehibe sasany ireny na dia efa mivoaboaka ihany koa ary ireo karazana hoe contestation any amin'ny toerana samihafa any mikasika an'ilay hoe efa ahoana ity vokatra ity fa nitarika ity tamin'ny fotoana tary dia tsy hita indray tamin'ny fotoana taty. Tany amin'ny faritry distrikan'i Ihosy iny izao tany Ilakaka tany no mahita an'izany hoe tena ahoana commune efa 19 amin'ny 34 Hofoanana ilay voka-pifidianana dia izany ve zao manome safidim-bahoaka ve zany? Manome safidy ve zany? Sarotra be ny eritreretana izany hoe tena hoe tena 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 hoe mbola safidim-bahoaka ve zany no mivoaka ao anatin'izany ry zalahy hoe tena efa ny antsasa-manila amin'ny birao zany hoe foanana ilay izy tena ohatran'ny hafahafa be ilay mieritreritra an'izany dia nanao hetsika ny olona zany mikasika an'ilay hoe tena mba aleo hilamina ity zavatra ity fa tsy mety kosa ity resaka manao tsimbadika zéro zéro sept ity. Zany rehetra rehetra zany zany an le hoe tsy haiko moa reny raha na manakorotana na inona no hi-qualifier-na an'ireny fa raha aty Antananarivo aloha ireny ohatran'ny tsy mahita masoandro mihitsy raha raha ny hetsika ohatran'izany toy izany koa ny tany Toamasina. Raha ny eto Antananarivo aza mbola manontany anay hoe dia inona ny tohiny fa mbola anatina fivoriana daholo aloha. Fivoriana dia fivoriana miteraka fivoriana. Inona ny filazana izay ao anatin'ilay Fivoriana hoe ny teny mananona teny dia ny Tany Teny, ny teny tohizan-teny. Ny teny tohizan-teny, vy tohizam-by, ny hazo tohizan-kazo. Izany izany Resaka tohizan-dresaka. Eh, dia fivoriana Hafa misy koa ny atao hoe tohizam-pivoriana. misy koa ny atao hoe fivoriana am-bozy izy. Eh, dia Ny hevitra tapaka tsisy fa ny orikori Dia dia ilay izy hoe ny tapaka dia hoe mbola hivory indraika, zay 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 ilay izy. Hoe mivory dia hoe mbola tohizana. Satria ao anatin'ilay efa mivory mantsy dia hoe mba manangana kely vaomiera, dia ny vaomiera dia dia mandinidinika eo izany e, mandinika moa fa tsy hoe mandinidinika. Dia mandeha ihany ny fotoana dia misy trangan-javatra vaovao miseho moa izany ao anatin'ireny hoe Ny atsy mivory dia ny atsy mizara. Izay izay le efa vita angaha le fizarana omaly tany amin'ny fid iny ohatran'ny tsy nahita le filaharana be ohatran'le omaly intsony aho tamin'ity maraina ity. Mety efa nilamina angambany an. Za koa tsy nahita aloha. Tsy dia nahazo tatitra firy tao anatin'le izy intsony izany ao anatin'le izy fa izay le zavatra mitranga fa na izany ary fa na izany ary le izy an, le ataontsika hoe tabataba izany izao dia eny amin'ny facebook no tena ahitana an'io zavatra io. Isan'andro ianao izany dia mahita olona vaovao miseho. manao filazana mipoapoaka be mihitsy, na io sivily, na io miaramila taloha, na io ohatrohatran'izany zany dia tena manao tohivakana, filaza moa zany eh, manao sesilany, fiteny koa zay eh, ny karazana fanambarana dia tena hoe maneho zany hoe tena fa inona moa le votoatiny, dia le hoe reo teny mandranitra ataon'ny mpitondra mba ho atsahatra. Le vahaolana manoloana le tranga misy tsy fandriampahalemana mba asio satria tena tsy eto an-drenivohitra, tsy any amin'ny tanàn-dehibe, any ambanivolo dia tsy milamina ny tany. Ny mifanohitra amin'ny teny tenenin'ireo tompon'andraikitra sy mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Dia dia izany rehetra rehetra izany izany izao tena manao sesilany mihitsy ilay karazana fanambarana dia eo moa izany ilay hoe dia ahoana izany dia izay dia izay ilay izy hitanao ve dia ahoana? Dia fanambarana zany dia fanambarana un point zéro dia lasa fanambarana deux point zéro ohatrohatran'izany zany zao le resaka fa raha le votoatin'le zavatra resahan'ireo mpanao mpaneho hevitra dia tena hoe tena légitime hozy izy ny fitenenana fa ny hoe amin'ny ahoana tokoa ary za dia hoe manao ze ohatran'ny hoe mba mamoha fo miresaka ohatran'ny hoe zany manao ze ahoana re filazana e mampatonga saina eh mampatonga saina mamoha manetsika ny ambo-po ambo-po inona hoe tena malagasy ho an'ity firenena ity le firenena zany ohatran'ny amerikana omaly zay manko nanaovana kely an'le fisarihana tam'le teo iny hoe ny amerikana ny azy zany tena le firenena io tena manan-danja rehefa zavatra mahakasika ny firenena Dia tena hoe eo zany. Fa tena rehefa hoe zavatra hafa dia iny samy manana ny fiheverany azy zany amin'ilay hoe antoko samihafa. Fa rehefa raha hoe firenena no resahana dia miombona, miaraka mirona eh, dia tsisy hoe izao na izao. Fa ny eto amintsika aloha zany mbola sarotra ny fiheverana ilay izy. Koa ny rano ary ritra ko. Rano ritra ry Sam. Inona indray izany teneninao izany? Feno mpisaka trondro any amin'ny kopa? Fa angaha ilay izy efa hatreny an-kitro kely? Oay, ary hitako ilay izy tena ilay hafanana koa aloha migaingaina be a! Ilay hafanana migaingaina be dia tena hita be ny fihenan'ny rano ao amin'ny reniranon'ny kopa. Inona daholo ny ifandraisan'izany rehetra rehetra izany resa-pitantanana e? Resa-pitantanana daholo izany rehetra rehetra izany. Satria ao amin'ilay fitantanana dia misy gouverner c'est prévoir. Dia tena hoe efa nisy ary tokony efa tsinjo mialoha fa hisedra an'izao tsika misy ambana zany. Hoe tena raha zao ny zavatra misy afaka roa telo taona ange tsika dia ka raha ohatra ka hoe nisy fitondrana efa nijoro tao anatin'ny enin-taona voire plus hozy ny vazaha dia tokony efa hahatsinjo zany fa hanana olana tsika, rano, jiro, sakafo, fandriampahalemana, dia dia raha ohatra ka tena hoe gouverner c'est prévoir tokoa ry Nirina mba ny ampahany maro amin'izao zavatra tanisaina ireo mba efa voavaha ny olana, dia tsy hisy hoe lany andro na hoe finiavana te haninona hoe hitsikera, hisintona lakolosy, hanao, tsy dia izay izany ilay zavatra misy e, dia hoe Manahoana tokoa zany rehefa mba manao an'izany zany le le hoe tokony amle gouverner c'est prévoir? Ah hoe tena nety ve sa tsy nety le izy? De tena ohatran'ny hafahafa aloha raha hidongizina hoe tena mety a! Fa tena tsy mety ange le izy e! Matoa zao zany le zavatra mitranga eh de tena tsisy tsy mikaikaika ny fotodrafitrasa, olana. Ny vola, fa le tsy hoe misy an'ireny misy vola zaraina ary nefa ary ananona ary zany tena hoe tena ahoana ary zany ry Sam? Tena hitanao zany le izy hoe ny an-tanàna eh mba mila vola, amle inona? Amle hoe zany tena mijery anie enao zao raha resaka sekoly fotsiny an, Mbola misy ladina tany eto Madagasikara amin'ity taona 2025, mipetraka amin'ny tany ny mpianatra. Ehe, dia izaho izao mino hoe any amin'ilay hoe faritra misy hoe mpianatra manao ladina tany, mety mivoaka tany ange ilay volamena manahirana ireny e. Satria ny volamena aloha izany dia tsy hisy fotoana mihitsy hoe nitsaharana hoe mitsahatra ny fitrandrahana volamena any amin'ilay petite mine. Misy foana io. Dia izay izany ilay izy hoe mety ireny petit petit ireny tratra nanomezana anana fa ny grand izany an, Dia ireny efa mivoaka any ivelany ireny moa izany ny antontan'izy hoe izao taonina ange no mivoaka ao Madagasikara isan-taona. Dia izany rehetra rehetra izany izany tsy maintsy mba resahana ihany ry rahalahy hoe tena ilay resaka hoe gouvernance izany eto Madagasikara amin'ny lafiny maro io an, dia mampametra-panontaniana e. Nefa moa Isika ihany ny erany. Isika ihany io. Zay le izy. Tsika ihany no erany. Atao io de tsika, tsy atao io de tsika. Izay indrindra. Izy koa mety de tsika, izy koa tsy mety de tsika. Efa mipaika ny amin'ny valo sasany aloha zany ohatran'ny hoe tsy saika nisy resaka kely an'ilay hoe olona nahazo trondro tery kopa nefa ny efa tonga de ni-zapper-n'i Brito moa le izy de zapper-na zany moa amin'ny teny frantsay le hoe zap, amin'ny teny malagasy de hoe ohatran'ny hoe inona moa zany fitenenana azy ohatran'ny hoe Nandalovana. Zay zany. Nandalovana fotsiny moa zany fa efa nasiany resaka teo le trondro fa tena betsaka le trondro azo teny a. Zany Tsy hoe le trondro azo akory mamp- nasiako resaka fa le rano rehetra e. Zay. Ritra rangaha ty le rano a. Ritra hoa. Tena ritra le rano, tsisy tsony. Ie. Mandeha be le vaovao mikasika ny za zao nijery an'le TV cinq zany le nandeha mihitsy mikasika an'le nahazo ben'ny tanàna Antananarivo voalazalazany tao hatramin'ny taonany hoe c'est un hoe tena sans diplôme voalaza tao daholo zany ange e! Any ivelany any zany zany ny fitaterana ny vaovao eto Madagasikara ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Raisina aloha ny antso manaraka. Miarahaba Miarahaba tompoko. Allo, miarahaba zalahy. Salama e. Miarahaba betsaka tompoko maraim-baovao ny Antalaha ty indray. Eny oa. Hum. Raisiko kely le teninareo amle resaka hoe prime. Raha ny fahafantarako azy manokana aloha ny zavatra ohatran'ireny zao tsy resaka mari-pankasitrahana, certificat. Raha ny fahafantarako azy manokana aloha izay. Ary raha natao ilay izy an, tsy tokony natao antserasera be ohatran'ireny fa manimba ny sain'ny sasany hoe izay ve aty miady amin'ny kapoakam-bary 1200 dia nareo ary mizarazara vola amina millions millions. Dia manarak'izay, omaly aho moa niezaka niditra fa tsy tafiditra mihitsy dia message no nalefako. Ny problème eto Madagascar ny eto amintsika hoa no nahatonga an'io resaka orana io a, diso tena trop loatra le ota fady tsika eto anivo tany eto mihitsy satria ampidiran'le vahiny an'izao karazana kolontsaina rehetra rehetra izao a dia ny an'ny tena no ariana. Dia eritreretinao ry ny vaovao nitranga teny ambany tanàna omaly ireny Aiza ve rangahy ty de reninao nahitana masoandro zao de novonoinao de nalevinao ampovoatrano na nikaramanao olona tena un million fmg nandavoka de taominao ny Resaka lova io a! Resaka lova a! A? Resaka lova hoa ny zavatra iny. Ah! Efa miova be mihitsy le toe-tsaina ry zalahy fa aiza mbola misy malagasy minao an'izany fomba Mifamono. fiteny le hoe vary ratsy ny mamono reny a! Fa antsika malagasy Tokony hanana an'izay kolontsaina izay mihitsy. Maninona raha andrasanao faty izy rehefa tapaka lalandà le ramatoa fa tsy tonga dia taperinao fotsiny ny eny. Izay no mahatonga an'io raha tadidinareo tamin'ny 97 ah 2017 angamba izy sa 2016 nisy ohatr'izao koa hoe faritra efa nisamboarana trondro koa tamin'iny rano mikipa teny amin'ny faritr'i Tanjombato iny. Dia efa miseho daholo izany ilay karazana zavatra rehetra ka tsika malagasy izany mila miverina an-doharano mihitsy ny tena marina. Marina fa eo ny fandrosoana fa na izany ary mila tena miverina an-doharano tsika. Zay zalahy fa mazotoa nareo a. Misaotra indrindra. Misaotra e. Misy fitsipi-piainana tokony resahana misimisy kokoa amin'ny fiainana andavanandro. Le famono iny resaka lova, zany hoe efa te handova an'ilay harenan'ny mamany, zay moa zany raha ny fanadihadiana azoko ihany Ohatry koa ohatran'ny namidiny moa le trano? Ohatry ohatran'ny Sao moa tsisy hoe trano namidy? Ah? Trano roa? Trano roa. Namidy? Ein. Efa lafony zany? De Trop be ohatran'ny koa zany. ho alain'le vehivavy zany le harena e, le harena le vola e. De ohatrohatr'izay. Herim-po fa tsy lova le rehetra mahafinaritra mamelona. Miarahaba tompoko ô. Eny tompoko ô. Ee, miarahaba anareo zalahy. Salama tompoko. Zokiala Vitito sy tratry ny taona daholo e. Ie! Ee, Samy ho zay no tahiana. tafiditra. Nareo zao Zay vao voasokajy tafiditra. nareo voasokajy Ee. an'le hoe tena mandroso nareo satria be embouteillage. Nao cousin za manao an'izany nao Zany cousin. aloha izy Ah, tena. manao ahoana ny cousine any? Ah, io io fa manomboka mananona miresadresaka kely izy io zao a. Hein? Ok raga. Dia eny hoa. Ah, ny tiako tenenina dia zao e. Raha ohatra ka raha vorodamba ny vavantsika nanentana teto amin'ity radio ity an, eny hatrany amin'ny radio hafa, tataka angamba. Amin'ny fanentanana eo zao ry Malagasy zao ry fa za rangaha tena mahita mihitsy hoe tena mendrika an'ilay Malagasy zao fiainana izao a! Marina anie zay fanentanana ataontsika izay fa tena tsy rototra le gasy e! Porofo iray omeko anareo, entanina ndao hifidy fa ee za omeko ohatra tsika raha ohatra zao jerentsika ny tany Diego raha tao Diego io ve misy ny hoe angalarina ny vaton'ireo na ohatran'izany? Tsy ifankahitana io a! Satria le olona tena mahatsiaro ho tompon'andraikitra amin'ny fiainany. De mandeha mifidy izy ka raha zay fifidianana natao Diego zany natanjaka be ny taham-pifidianana fa ny olona mifidy, sarotra be zany ny hi contre an'izay izay fahavononan'ny olona izay. Fa teto Antananarivo ange ny tany nandao hifidy indray fa tsy mifidy e! Tena za tena mahita hoe mety ary mendrika ny leader firenena malagasy ve io zavatra io? Ndry le olona efa tsy miraharaha ny fiainany intsony ange raha dinihana e! Mety zao ry président fa ataovy izay mampety an'ity firenena ity, izay fantatrao fa mampety anao dia ataovy ah! Dia manarak'izay le miresaka nareo le resaka rano ranon'Ikopa. Dia io ranon'Ikopa io nge tany 2011 e! Le novakiana ny barrage Farahantana, le barrage naturel a! Vakiana io tamin'ny tetezamita iny. Io no mahatonga an'io ranon'Ikopa io tsy mahatazon-drano. Dia izao tsika mijaly rano izao satria tsy miparitaka ny rano fa dia io moa tonga dia any an-dranomasina dia izay. Tsy mahazo Betsimitatatra ka manao fahirano Betsimitatatra dia ataon'Andriamanitra fahirano tsika e. Misaotra indrindra zalahy. Ee. Zay zany le hoe dame no tokony atao de efa rantsana no nahazo na tonga hoe ta Balasazy e. De raharaha be mihitsy ity zaho ity. Ouais, salama tompoko. Miarahaba tompoko. Allô. Miarahaba zalahy raha vao tetsy amin'ny rano ihany tatsy an-taona aloha zao vao. Endrangala. Teo ihany ny fiteny. Ee. Tena gaga amin'ity zavatra tena fizaram-bola tena voaloha aloha fanontaniana apetrako hoe vola taiza io vola nomena ny mpiasa douane io? Fa ny mba niasa tao ihany aho tao amin'ny sehatry ny port an, fa ny douanier tompoko manana an'izay travail supplémentaire izay zaraina isaky ny trois mois. Manana an'izay ireo ary vola tsy tokony tsy hoforohana ilay izy. Manana an'izany daholo. Raha mamoaka entana ianao Brito en port dia mitaky travail supplémentaire ny ao alohan'ilay mpamoaka entana. Na olona iray ary no mamiasa ao supplémentaire dia ny douanier mpiasa ny douane iray manontolo ao amin'ny port no mandray an'ilay andoavanao an'ilay vola. Tena mahagaga amin'ilay izy ny fanontanianao apetrako an! Asany anie no ataony e! Inona no tokony ho anomezana azy vola? Zay no tena mahagaga le izy. Raha ianao ve Bruto no maka vola ao amin'ny gap de manome vola le ao amin'ny gap de mitehaka ianao fa manome vola le gap. Asan'ny mpamoaka vola anie ny gap e! Asan'ny douanier anie ary tsy olona iray no manao an'io, douane tompoko entité anakiray, zavatra be dia be ireo manara-maso. Fa tsy ho olona iray na mahagaga anah ny confier nazy hoe any amin'io olona anakiray dia omena azy ny numéro téléphone. Io olona io zany ny afaka mamoaka sy manajanona sy manome aval ny famoahana le entana. Marina mihitsy le teny hoe ny be tafavoaka saromana ny kely tratra. Zay no tena hafahafa be amle izy. Ireo irery tompoko ny mpiasam-panjakana manao ny asany fa be dia be fa maninona ny sasany tsy mahazo? Tsy hoe mpanao kolikoly daholo ny mpiasam-panjakana fa be dia be ny mpiasam-panjakana manao na ny resaka état civil io ary anie miasa mafy anie ny olona manao Izay kely hoe ahoana ny fomba fikajiana an'ilay izy. Raha ilay tsipitsiriho amin'ilay vola aloha izany dia ohatran'ny hoe miaingana tamina pourcentage ve ilay izy, amin'ilay valeur marchande ve ilay izy, sy ny sy ny sisa sy ny sisa dia effectivement izay ilay resahan'ilay olona teo mihitsy hoe efa asan-dry zareo ihany moa ilay izy. Fa ilay izy manko izao ilay hoe miaina prime taloha ilay misy an'ilay hoe misy olona Nanavotra ain'olona, mety hoe nisy tsy haiko hoe tratran'ny herisetra na asan-jiolahy. Dia misy olona tena hoe niditra an-tsehatra, tsy asa ilay izy a, mety olona sendra nandalo na nahita an'ilay izy dia hoe mba tsy ho tratran'ilay hoe non assistance à personne en danger dia tonga izy dia niaro an'iny ta, ireny ilay mahazo fankasitrahana na ohatran'izany. Fitia fa hoe asany, izay izany ilay izy dia hozy izy le, izay moa ilay tia mba manao dôme kely rehefa misy hoe aoka dôme. Izy kosa ry Brito sao dia mba le hoe ity dia mangina ny vava. Zay le nentin'i Dadabe tamin'ny maraina ry Brito e. Ity dia mangina ny vava sao dia miteniteny any eo a. Eh, zay Tiana ny dia tiana ianah dia mahaiza miaina fa zay ny misy Raha vao fiteny zay mbola moa. mahazo an'iny ka mbola miteniteny Miteniteny eo. eo a. Sady alaina indray ny kely ananana no Hoe ity ny prime misy saosy dia prime ny paosy dia mba jejejy fa bandy Fa eny bogosy dia namany am-panaovana Jesosy. an'ireny le lalao kilalaon-tsaina ireny nge ka misy Ahitana resaka tsy zavatra betsaka ampoizina ange mihitsy e. mivoaka eny e. Eh, sao dia mihevitra ny olona eny hoe tsy manaraka Misy ny miteny vaovao. somesatra hoe ny avo ihany ve hono no Ah, tovanana dia dia andao misy tohiny moa zany izany miarahaba ohabolana izany fa tsy tompoko. teneniko intsony. Miarahaba e. Allô. Manahoana? Allô. Manahoana e? Salama e. Salama daholo e. Eh. Aiza indray misy an'izany fizarana vola izany Brito? Dia faly mba fotsiny tara indray ianao tamin'iny manao anao izany a. Eny oa. Aiza misy an'izany. Ka fa zay moa le style amin'ity fitondrana ity. Le manome zakely aloha hananganana ny vola. Tiako aloha ny mampahafantatra ny Malagasy amin'ity le hoe zanaka mamono reny ity miresaka aloha. Fa misy fetra ny tany ho fangana zalahy very ihany. 202 teboka valo. Tiako be. Ontsa Angamba olon-tiana no nandà Mankirifiry ny ratra anatinà Tsy zaka ny fahoriana Maizina ny manodidina anà Dia tena ahoana? Dia tena mety hitsongolohana hatramin'ny zavatra mety handeha koa ilay izy aloha izany a! Tena satria sao dia mba mahazo prime ao anatin'ilay izy fa ilay olona miasa madio, miasa tsara, miasa am-pahitsiana, tena ireny izany izao ve mba ahoana? Ireny ange ilay mba miandry an'ilay hoe mba atao mifanentana amin'ny vidim-piainana ny valin-katsembohana. Misy izany ary tsy tsy vitsy izany eto amin'ity Madagasikara ity, miasa izy, Mahitsy izy, madio fiasa izy, tena de ahoana ny amin'ireny zany zao ry Ndriatiana satria miohatra amin'ity hoe reto chasseur de prime ndray zany an, sy le hoe tena olona miasa amin-kitsim-po, madio, de tena ohatran'ny hoe eh, raha io zalahy mpikabary reto zao de tena zany ny atao hoe jamba rafozana, miasa jamba rafozana reny, eh reny le hoe miasa jamba rafozana, tena ohatran'ny grave be, ahoana moa Manao ahoana tompoko? Eny ary. Eh! Ooh tapaka. Sa mbola mandeha? Eh! Salama e! Salama tompoko ô! Salama tompoko ô! Eny ary. Eh miarahaba anareo. Miarahaba tompoko. Ah saika mba hanao hevitra kely aho e. Eny hoa. Ah momba an'le prime omaly. Ianao moa niteny teo hoe misy hevitra be dia be mifamoafoa ny lohanao. Za manana hevitra ohatran'ny hoe mba mifamoafoa kely anah koa zany mba tiako ambara. Voalohany an, tokony tsy nataony ampahibemaso ohatran'ireny ilay izy satria manakorontana an'ilay fiainan'ilay ilay fisainan'ilay ilay mihinana tapa-kapoaka sy tapa-tsinay izany e. Ry zalahy mizara vola be dia be ery amin'ny faratampony ery an, ny aty ambany aty. Sa hoe efa nahazo accord azafady zany zavatra zany. Zay ilay izy hoe ny ahy zany tena olana ao anatin'ilay izy nge e. Za zany tena hoe légitime be nge ny fangatahan'ilay ao anatin'ilay hoe Kim e. Hoe andao handroso vahaolana, ahoana ny hanatsarana ny fiainan'ny mpiasa amin'ny ankapobeny. Mbola le mpiasa io zany hatramin'ny tantsaha resahana ao anatin'izany. Eka, reny hozy Dia daholo tena hoe to. misy olona nge ao anatin'ireny administration ireny tena miasa mahitsy hoa. Tena hoe tena madio fiasa. Tena hoe tsy voavidy vola. Fa nefa manoloana an'ity zavatra mitranga ity nge dia lasa ohatran'ny hoe chasseur de prime indray zany no mi-prime ao ambadika ireto dia iretsy adino eo. Dia hein dia ahoana ilay izy? Andao aloha raisina aloha. Miarahaba tompoko. Miarahaba e! Ee, miverina kely zoky alo zalahy. Momba ny tilian'ny vato le hoe misy fitaovana arifomba, nga moa tsy nisy fitaovana tamin'ny 73 kilos e? Fa ataoko toa maty ary le izy tamin'iny fotoana iny. Izaho koa mino fa tsy midika inona akory ny fanomezana fitaovana sy fanomezana prime fa io rehefa tsy hanao ny asany zalahy fa vonoiny fotsiny ny ny appareil nge dia mivoaka ho azy daholo ihany ny debo. Betsaka nge zavatra sortie mibananaka avy any. Inona moa ny anona eo? Tsisy. Le vahoaka rahateo efa mafy sofina sy be. Lamosomba ihany intsony le rangahy teo, n'inon'inona teneninao, n'inon'inona ataonao, n'inon'inona fanentanana eo, ah efa lamosomboay e! Mety aminy hoa zao fiainana zao, mety amin'ny Malagasy zao, fa rehefa tsy mety aminy io ah, tsy mila entanina intsony izy, zany nge, za zao kamo samy manentana, fa rehefa tsy mety aminy io mihetsika ho azy eo rehefa alao eo, misaotra président, misaotra président fa ataovy ihany zay mampety anao ah. Misaotra e. Dia le firenena, le firenena moa zany ao anatin'izany ry Tiana ahoana mihitsy e? Mikorosy Tena an, le izy ange lasa misy elanelana be e. Tena misy. Le elanelana be eny amin'ny fiaraha-monina sy le izy hoe tena, satria izao mantsy an, mitranga ohatran'io an, dia na ny mpanabe sy ny mpampianatra ary tena mety hieritreritra be mihitsy manoloana an'ilay izy hoe ahoana? Mbola hanao an'ity asa ity sa tsia? Za aloha mino hoe tena mampirisika ary tena manentana hoe tena asa masina io dia atao satria io no iankinan'ny ho avy. Io no indrindra ny fanabeazana. Olona vanona ho an'ity firenena ity. Dia zay zany ilay izy satria raha raha mino an'izany ny zavatra rehetra rehetra sy ilay tranga miseho dia hoe ty mbola ilaina ve ny hitanao an? Hoe mianatra. Tena ilaina foana. Mihitsy an. Fa tsika aloha zany dia tena ao anatin'ilay sokajy ilay hoe sady ilaina. no mahatafita ny fianarana. Eny tompoko. Zay zany le izy a. Eny tompoko. Ee, de tena satria tena manoloana le zavatra misy hoa. Ndao aloha raisina ianao nge. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko ô. Allô? Eny ary. Salama e. Ah. Manahoana tompoko Tadeo? Salama e. Ety Atsimondrano any rangaha. Eny. Somary ma- somary alatsaka kely, azafady e. Somary alatsaka kely le radio aloha azafady kely. Zay, zay. Eny ary. Eh. Hitanareo le resaka prime? Io resaka prime io an, dia zavatra efa nataon'ny mpanjanatany mihitsy ny io ary novaina. Ny antony dia satria izao, ataoko haingankaingana, ny régie financière rehetra rehetra, izany hoe ireo organisme mi-dépendre ny ministeran'ny budget et des finances dia mahazo an'io zavatra io. Ary io efa tena mampalahelo ny mpiasam-panjakana mihitsy. Fa na ny dokotera na ny mpampianatra na ny inona rehetra rehetra tsisy mahazo fa nahoana ny eo mpiasan'ny finance et budget manankarena ange ireo olona ireo e! Ny inspecteur sy ny controleur des impots sy ny isan-karazany izany manana villa. Tena eto mpiasam-panjakana retraité aho izao miteny izao efa hatramin'ny ela nitakiana ny hoe fa inona moa ny antony hanomezana an-dry zareo an'ireo? Asany ange io e! Omeo remise izy dia remise ihany koa plafonné io fa tsy voatery mihitsy hoe drata olona anankiefatra ve tompoko dia mahazo presque 100 millions ariary tsirairay aby? 500 millions nge zany e! Za retraité zao a nandritry ny andro niasako tsy nahazo zany 500 millions zao fa raha zany miasa dia nahazo an'izany aho dia mahazo 500 millions. Mampalahelo izy a, miala tsiny ohatra niakatra afo kely satria zao a zany no tokony ataon'ny député. Ovainy ny lalàna momba ny remise eo amin'ny régie financière ny ministera budget finance io fa tena hita tena io no tena mampiady ny mpiasam-panjakana ary raha misy grevy eto Madagasikara ny finance tokony mivoaka farany indrindra fa ireo tsy mivoaka satria nahoana mahazo vola isaka ny trimestre ka zareo anie mahazo foana hatrany amin'ny mpamafa trano ka hatrany amin'ny lehibe fa ianao ange maka hetra e. Asio pourcentage le izy raha hoe manipulation des fonds ny problème ary amin'izao fotoana izao efa misy ny atao hoe récupération angalana ireny en ligne de efa en ligne ihany koa ve de mbola mahazo remise le olona? Omeo rangahy fa aza atao an'izany kosa fa mampalahelo le izy. Eny ary. Zany nge le mahatonga an'io rehefa misy an'le grevy ireny de raha tsy mipo le secteur clé. Zay zany le ao anaty le sokajiny hoe secteur clé raha vao tsy io mihitsy zany hoe tena andao Mitantara fotsiny aho tamin'ireny le grevy taloha ireny le hoe akatso ny administration de ny secteur clé de anisan'izany le resaka le any ale mampiditra vola nefa ireny no tena mahazo an'le resahan'le olona teo de ireny tsy mivoaka raha tsy amin'ny farany mihitsy a, hoe iza ny hanome an'le ady clé raha vao tapaka eo io sy ny etsetra, azo antoka ve ny hitohizan'le fan'ity fa raha tsy izany zay tsy mandeha de tsy de mihodina foana le izy de sarotra be. Tsy tonga ao anatin'le zavatra resahina satria miverimberina foana hoe tena secteur clé, secteur clé dia anisan'izany ireny, anisan'izany ireny resahina ireny. Miarahaba tompoko. Salama e. Miarahaba e. Allo, salama antsika top radio. Salama tompoko. Taona. Ya. Mirary soa anao. Aza maneho hevitra kely. Le fitenenana moa zany de hoe on assiste en caillou danger. Zay no tokony hanovana azy. Aiza rangaha tiako nisy hatramin'izay tsy nisy prime azo, 73 kilos tsy nahazo, 45 kilos tsy nahazo, ankehitriny ianao maneho eo anatrehan'ny vahoaka malagasy amin'ny fahantrany hoe ah mahazo prime nareo, mampalahelo. Fa tokony mahazo prime koa izany ny tena marina ny mpanenjika kidnapping ireny, dia mba atao ampahibemaso ohatran'ireny. Misaotra tompoko. Ie. Fa tena ahoana moa hoe ny tena raha misy ve ny tena miasa mafy ry zalahy dia tena hoe manala, hitanao hoe olona mibadabada tsy mahay niniana na manoratra na miteny nefa mamadika an'izany. Fa angaha moramora izany? Asana mpampianatra sy manabe io a. Mpampianatra indrindra indrindra hoe tsy mahay hoe ity no atao hoe A, ity no atao hoe I, ity no atao hoe E, ity no atao hoe zao. Fa mihenjana be nge zany ry ndry tena mamadika an'izany ianao fa tena reny a. Fa amin'izao a, ny tena farany sahirana ny mpampianatra. Za efa nampianatra taloha tamin'izany fotoana ary nosokajiana ho faralahan'asa ny asa fampianarana. Nefa io ny asa fanabeazana ary anisan'ny Fa raha fototra. tena sady io no tena henjana tena mila an'ilay hoe tena Fikirizana, mila ny tena hoe fandavan-tena, mila fahafohizan-tena, mila an'iny fa tena eritrereto hoe tena hoe fram non subventionné de imagineo hoe inona ny nefa tena eo rangahy le olona ary tena ny ny tsy haiko hoe raha ny isany an. Tena any amin'ireny sekoly any ambanivohitra ireny an, fram no mampiodina an'ilay izy. Fa dia mieritreritra moa zany aty amin'ny ministera hoe ah mandeha le fampianarana, vita ny taom-pianarana, fa nefa le fram zany dia tena mandadilady mihitsy. Tena betsaka ny namana Ao tratran'izay. anatin'le izy satria manao alias izy fa tsy maintsy manao zavatra hafa izy aloha vadin'asa mba hahafahana Satria miasa miantoka tsy ny ahafahana mamelon-tena. ny fivelomana. Fa nefa ireny zany raha hoe mba mitaky dia tena hoe mitakitaky eo ange ianao fa betsaka ny mitady an'io asa io a, dia azo miala ianao fa ny hafa indray manao an'ilay izy. Dia lasa ohatran'ny hafahafa be ilay sehatry ny fampianarana sy fanabeazana ao anatrehan'ilay tranga. Ein, resahana ihany mantsy izany fa hoe ohatran'ny misy zavatra any amin'ilay fototr'ilay zavatra. Hanorenana firenena vanona ilay resahantsika mahatonga miteny an'izany a. Horaisina aloha ity antso manaraka ity, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba e. Mbola miverina rangahy. Eny ary. Hitanareo ilay zavatra teo iny e. Ny tena mampalahelo amin'iny ange dia tsy hoe akory ny hoe malahelo fa mahazo ry zalahy Ah, zay tsy fa ny tena malahelo. olana an'ilay izy mihitsy dia izao hoe marina ny teninareo teo ary izay no nanketoiziny, jereo ilay mpampianatra any ambanivohitra. Fram ange ilay izy e! Hay izany misy vola ohatr'ireny azo zaraina. Samy.